te hiala amin'izay mikaretsy vehivavy mihina-paraky rehetra na lehilahy mihina-paraky mikara eo rehefa afaka ianao no tena afaka rehefa mandoaly amin'ny altara dia mifona amin'Andriamanitra dia mifona amin'Andriamanitra dia tena androany raisiko ianao Jesosy tompo sy mpamonjy ny fiainako dia tena amin'Andriamanitra eo raisiko ianao tompo sy mpamonjy ny fiainako manomboka androany tenao nitomboka ianao n'Andriamanitra ianao namitarika alefa mihina-paraky mifokasikara mbola manao no ody gasy manomponompo sampy mandeha amin'ny pimazy mikara eto zao androany dia fotoana anafahan'Andriamanitra olona maro mbola miady amin'olona mbola mikomba mbola miady amin'olona eto ato mbola enao tia ady ianao ato se mbola miady tsy mety raha miady ny mpanompo ny tompo ato se mbola miady enao tena mbola mavita miady amin'olona ianao ato tsy tonga mpiorakoraka anareo androany fa tonga nafaka anareo amin'ny anaran'i Jesosy tianao Andriamanitra enao mbola miady ianao tsy possible manko azo avita ny mety tontolo olona tsony mpanao karate ataloha manana grady amin'io manana ny bokin'io fa tsy possible tsony mbola isy olona voan'ny totondroko mandra-pialaka eto tany azoko antoko satria tsisy hery mitarika amin'izany eto anao fa ianao mbola tsapana hoe raha misy manadala anao mbola azo aminao mikara eto amin'izao na vehivavy na lehilahy na tanora tsy tonga akorytsika ampidera mpapanota hoe ay mbola misy teneno amin'Andriamanitra Jesosy raisiko ianao tombo sy mpamonjy ny fiainako fianakavianao mpanompo tsampy indraindray ianao mbola tafanaraka anazy ireo amin'ny fanompo-tsampy ny mekara eto anao tianao Jesosy Jesosy mivoaka eto reto vahoaka reto androany vahoaka marina vahoaka masina vahoaka voavonjy azoko antoka fa miditsy ny lanitra izy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny Nazareta io vavahady eo androany dia fivoahany olom-bavonjy io fivoahany olom-bavonjy io vavahady eo androany Jesosy teneny fa irehetra ho an'Andriamanitra nareo amin'ny andro rehetra iainanareo tsaroko ny fotoana nandraisako anao Jesosy andro lehibe tao amin'ny fiainako rebobo shere mamasara bokasaya mbola mangalatra ianao mila eo amin'ny toeranao mety mangalatra telefôna mety mangala bola mangalatra tsy haiko inona ny angalarinao mivoa tao azafady anafaka anao Andriamanitra androany mbola inonao mangalatra ianao aza menatra mila tao tsy tonga hitahiry mpanota eo amin'ny fiangonan'Andriamanitra tsy tonga hitaiza mpanota o Jesosy tandrevako tsisy very zay rehetra ny menao any afa-tsy ny zanaky ny fahaverezana zay minio very any zay no very fa sisan'izay tsy misy very Jesosy eo tsy misy very reo olona reo tsy misy very reo olona reo tonga ny an-danitra reo olona reo tsangany ianao androany raha Jesosy any satria tianao Jesosy ninona mamatotra anao mamatotra anao ny baraky manafaka anao Jesosy amin'izao mametra tanana tsy fametra tanana mpialanao amin'ny fahotana satria tsy fametra tanana tsy mipiala zany fa zao mamotsitra anao eo pela tanana zay niazonanao fotsiny aho dia nihery mitarika anao amin'izay raiso ny fanafan'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny Nazareta tsangana ranabavy anaraka an'i Jesosy hatramin'ny farany ianao raiso ny fanafan'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy sa mbola mandeha ianao anaraka an'i Jesosy ianao te hita azy any an-danitra ianao te ho tonga any ianao te ho tonga any an-danitra ianao vonina hiala amin'izany ianao amin'ny zavatra sandraton'ny tananao raiso ny fanafan'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny Nazareta tsangana te hitan'i Jesosy ianao hiara onina aminy mandrakizay any an-danitra tsy very any amin'ny afo be hiala amin'ny fahotana
tovy amboniny tananao. Raisiny fanafan'Andriamanitra ianaran'i Jesosy Kristy Nazareta. Teo any an-danitra ianao, teo tonga any an-danitra ianao, hiaraka amin'ny Jesosy mandrakizay, tovy amboniny tananao. Olona hiala amin'ny fahotany ianao, androany aho mametra tanana, anafaka anao Andriamanitra. Raisiny fanafahana ianaran'i Jesosy Kristy Nazareta. Olona hiala amin'ny fahotany se ho any an-danitra, hiaraka amin'ny Jesosy, eto izy zao, tsakano amin'ny tananao. Afitsoro to, so tanora zao. Raisiny fanafan'Andriamanitra ianaran'i Jesosy Kristy Nazareta. Sagana ray. Androany tsy fotoana fampikikizana devoly, tsy devoly mikikika no ilaina, fa olona afaka eo am-pelantanany eto, manafaka anao Andriamanitra. Aza miverina mifoka intsony amin'ny anaran'i Jesosy eto Nazareta. Sagana. Mbola mitondra sigara ianao nankaty, tsy nitondra, aza miverina intsony. Sagana tany. Vonona hiaraka amin'ny Jesosy ianao, tianana an'ilay fiainanao amin'Andriamanitra, raisiny fanafan'Andriamanitra. Afaka sangana rana ba. Vonona ho any amin'ny Jesosy ianao, hiaraka amin'ny mandrakizay any an-danitra, raisiny fanafahana amin'ny anaran'i Jesosy. Sagana, sagana. Vonona hiaraka amin'ny Jesosy ianao, fakahitany an-danitsika, fakahitany an-danitsika, vonona ianao ny amin'izay, raisiny fanafahana. Fakahitany an-danitsika indray andro, tsy hemitra intsony ianao, tsy verina amin'ny ota intsony, tovy amboniny tanana. Raisiny fanafahana anaran'i Jesosy Kristy Nazareta. Vonona ho any an-danitra ianao, tsy hanota intsony, ho any amin'ny Jesosy ianao, tovy amboniny tanana. Fakahitantsika indray andro, raisiny fanafahana. Jesosy manafaka anao. Tsy hamerina ny otanao intsony, tovy amboniny tanana. Vonona ho any amin'ny Jesosy ianao, raisiny fanafahana anaran'i Jesosy Kristy. Te hafa mafy be ao an'Andriamanitra. Tsangana vetivety, afaka ny gadrako. Miara mitsangantsika, miara mandeha zay ry zay vetivetitsika, zay vao mitoy ao anatin'ny resaka voninahitra Andriamanitra. Raha misy mpanota irem-bebaka dia ahoana? Fifaliana lehibe any an-danitra any. Amin'izao zany ny lanitra dia miaraka mifaly amin'ny tany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Nazareta. Afaka mandiha ianao. Ay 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 ay. Aya! Jesosy vitako ny asa nampanaovinao aho tamin'ireto olona reto, mazaho toerana ianao. Tahina Andriamanitra ianao, zay rehetra nandray azy dia nomena inona hoe ho tonga, dia izay mininy tsy ho tafaverina amin'izay zavatra niainanareo tsononareo mandrakizay. Oh, halleluja. Jesosy tsy latsaka foana tamin'ity tany ity ny ranao. Enonareo amin'izay hafanazava. Misy hery mampiavaka atsika, dia ilay hery mahazanak'Andriamanitra
ino no mahatonga antsika maresy fahotana ka na manita manota sika tsy tahitritsika ary tsy vita amin'iny tsy tahitra fa ny fotsika ohatra ny malahelo satria efa misy hery aho tsy tia izany zavatra izany faly androany ary faly ny tompo fary miaraka amin'ny tompontsika fa misy olona maro afaka teo mahafaly akokoa ny mahita olona afaka amin'ny fahotana mihoatra ny mahita olona nisy devoly izy dia niala ny devoly mandry avy ianao raha lasana vavy ny olona maresy fahotana ny tena mpandresy halleloia jesosy faly be ary natratra ny tanjony ty fivoriany ty androany natratra ny tanjony ty fivoriany ty androany satria izy hoe raha misy mpanota iray maninona hoe dia misy inona ny an-danitra raha mba fantatra hoe fifaliana any amin'izao io tahina Andriamanitra zao dia resaka ny fizotro ny fiainany zanak'Andriamanitra vokatry ny rana latsaka Jesosy teo amin'ny azo fitsaka rehefa tonga zanak'Andriamanitra itsika dia manana anarana hoe mpandova inona moa ilovaitsika io moa baiboly hoe mpandova an'Andriamanitra isika lovaitsika ny fananan'Andriamanitra inona ny lovaitsika hoe ianao zany rehefa miresaka ito androany aza mieritreritra ny situation ny voanao ianao aza mieritreritra ny ray aman-dreny sy ny dadabe anao sy ny mamabe anao sy ny sisa fa ianao zanak'Andriamanitra sy ny rainao zay niteraka anao sy ny zavatra nomenanao zany no resaka eto androany vao tonga zanak'Andriamanitra ianao dia manino ianao teo mpandova ary iza no lovainao Andriamanitra inona kay ny zavatra lovainao voalohany hoe ny lova azy voalohany rehefa tonga zanak'Andriamanitra ianao dia ny fanahy masina inona hoe azafady fanahy masina ny lova azy voalohany Jesosy aho zany fifaliko zany ao amin'ny boky ny Efesiana sotra Jesosy Efesiana toko voalohany faly be ny tompo zao fakitsika aloha ny andeny fafito ozy hoe izy Jesosy io no ananatsika fanavotana amin'ny rano zany hoe rehefa nantatsaka ny rano Jesosy dia naninitsika avitra dia ny famelana ny fahadisoantsika araka ny areny fahasoavana zany hoe navelany ny fahadisoantsika izay nataony beo atsika tamin'ny fahendrena sy ny fisainana rehetra andininy fa 1:1 ao aminy koa no nanaovana antsika olovany misy numéro 5 eo na peti 5 ny dikany ery ambany dia zao ao aminy koa no mavy nandraisatsika lova nandray inontsika hoe mila fantatrao zany misy aminareo mbola tsary nandre an'ity afatra ity misy efa nandre kely misy mety efa nandre be fa ino androany fa ity no anova ny sarangam-piainanao eto an-tany anova inona hoe zavady sarangam-piainanao ny rang social misy anao amin'ny fiainana eo amin'ny fiarahamonina miova mihitsy ny zavatra rehetra androany rehefa takatra ao ty ka isotra amin'ity zavatra ty ianao dia hitanao zany hoe fiainana miakatra izany resaka ny atao hoe fanambinana azy ao aminao zy no nandraisantsika inona hoe lova rehefa nandrainy Jesosy sika dia nandray lova rehefa notendrena raha teo sika araka ny fikasany izay maefa ny zavatra rehetra araka ny ankasitrahany fona isika zany dia notendrena araka ny fikasany izay maefa ny zavatra rehetra andininy fa 3:10 avy hatrany ao aminy koa ianareo rehefa renareo ny tenin'ny fahamarinana le nitoriana atao aminao teo tenin'ny fahamarinana teny filazantsara famonjenanareo le renao teo zany
eny ao aminy koa ianareo rehefa nino ianao ve nino izany nino hoe tsangano ny tanany hitan'ny tompo iny rehefa nino ozy ianao dia zao nasiana tombo-kase tamin'ny fanay masina araka ny teny fikasany izy daholo hoe nino teo atao vebony ny tanany nasiana inona ianao tombo-kase tamin'ny tombo-kase zany ampidino ary ny tanany ohatra hoe kase natao tao am-ponao dia inona le kase fanay masina toy zany diny fa efatra ambin'ny folo izany fanahy izany a no santatry ny lovantsika zany fanahy zany minina hoe zany hoe tsika manana lova be dehibe fa inona no misantatra ny olova io fanahy masina aloha zany no santatra voalohany izy no lovaina voalohany rehefa tonga zanak'Andriamanitra ianao tena lova omenanao voalohany fanahy masina manana inona ianao ho amin'ny fanavotana ny olona zay nalaino amin'ny tenany ianao zany dia nalain'Andriamanitra ho any tenany anisa zany ianao zany dia afaka milaza fa olon'Andriamanitra ianao zany raha ivoaka eto androany aza miteny tsony hoe mpanota fa inona ianao olon'Andriamanitra ianao olon'Andriamanitra ianao ajao kely namanao dia lazao hoe manaja anao ary olon'Andriamanitra nalaino any tenany ho fiderana ny voninahiny ho azavaiko zay ho fiderana ny voninahiny zany hoe ho hita aminao ny voninahitr'Andriamanitra dia hiderany zay voninahitra zay ny olona hoe tena lehibe Andriamanitra aozy ny olona mahery Andriamanitra aozy ny olona mahita anao izy satria misy voninahitra Andriamanitra eo amin'ny fiainana dia zao le izy inona ny asan'le fanahy masina anisan'ny asany a 1 Cor 2:12 Korintiana voalohany 2:12 dia ozy izy hoe isika ozy tsy nandray ny fanahy zao tontolo zao fa ny fanahy izay avy amin'Andriamanitra mba ho fantatsika izay zavatra nomen'Andriamanitra atsika zany hoe isika zany dia nomen'Andriamanitra zavatra fa tsy fantatsika amin'le fanahy mahaolona iny fa nandray an'le fanahy avy amin'Andriamanitra tsika iny no manokatra ny saitsika ahafantaratsika hoe inona daholo no efa nomen'Andriamanitra atsika vaovao ny tananao raha azonao zany resaka zany averena nomenao zavatra be dehibe Andriamanitra fa ny fanahy masina hoe a no mampafantatra ny zavatra nomenao a tsy haiko aloha fanahy masina nazony zareo zany ahitako misy taren'olona miramirana io azony tsara le izy raha tsy azonao manko le izy dia fa hitako amin'ny tarenao fa azonao le zavatra ny fanahy masina zany manokatra say dia hoazavaiko aminao amizay hoe indra le lovaina tsy mbola nisy fotoana ry havana no nanomezan'Andriamanitra nyty zao tontolo zao ty ho any Satana efa namaky Genesis hatramin'ny Apokalypsia Genesis toko voalohany andininy voalohany hatramin'ny Apokalypsia tokony 2 andininy farany fa tsisy version milaza hoe nomenan'ny Satana izao tontolo zao tsy misy version milaza hoe nomenan'ny Satana ny arena sy ny voninahitra eto an-tany tsy misy an'izany ao fa an'Andriamanitra ny tany sy zay rehetra eo aminy ao amin'ny Psalm 24 izao tontolo zao sy ny mponina eo aminy dia any Jehova izany nareo rahalahy tsy mikikiky nareo aty zarenareo tsy mifampirezy nareo amin'ny rahalahy le fotsy be sy le mandiavy ianareo raha anao andro tsy mbola nisy fotoana nanomezan'Andriamanitra ny Satana an'izao tontolo zao dia Jesosy amin'izay zany tonga teto tany dia anareo avokoa zay rehetra ananako ozy Andriamanitra anareo avokoa zay rehetra ananako dia izao tontolo zao zany a sy ny lanitra dia nomenany Jesosy satria Andriamanitra ny tompony io dia tokana ny zanany izy nanarany dia nomeny an'izy ny fananany rehetra any Jesosy
fanamasina sakafony saiko avereny fanamasina sakafony saiko anisany lanitra sy ny tany an'Andriamanitra denomeny aniza an Jesosy dia anankananaka amin'izay Andriamanitra satria ray ihany ny zanany. Misy ao an-datrona atao hoe boky ny fiainana, livret de famille, boky fa ray ihany ny zanany ao, ny arenana nefa be dia be ka ho anisa daholo io. Tiako be mahitanao avy ety be dia be ho anisa daholo io, ho an'ny devoly ve, ho an'ny satana ve, ho an'ny mpanompo sampy ve. Teo zay Andriamanitra atsangako zanako daholo nareo rehetrarehetra reo, ho atsangako dia za rehefa avy ao antsonareo hoe dada. Tahiny ianao amin'ny anaran'i Jesosy, mahita fiovanjavatra ao ambady fitiavana ty dia tsy maintsy atsangantsika fa atsangana ara-dalàna, tsy maintsy soratana anatin'le boky ny anarany, le boky ny fiainana izay any zanak'ondry tsy maintsy soratanao ny anarany satria na Jesosy aza tamin'ny voalohany zanaky Maria sy ny fanahy masina fa natsangany Joseph. Tsy Josefa sy Maria no niteraka an' Jesosy fa niteraka an' Jesosy ny fanahy masina sy ny tenin'Andriamanitra ary Maria no nyteniny hoe teraka zazalahy ianao, ahoana no atateraka an'izany, za mbola tsy mahalalala, za tsy nahalalala ka ahoana no iterahako, tsy olombelona no iarahanao ka fa ahoana ny fanahy masina no tonga ao aminao, ambombanao, zany hoe teny zany io teny dia fanahy masina dia Maria zay na tonga an' Jesosy. Fa Josefa nanaika ny adopte azy fa tsy mbola any an-danitra ny anarany, tsy mbola anaty boky ny anaran'i Jesosy fa tao anatin'ny boky tao Betlehem. Nisy recensement tamin'ny fotoanandro, nisy ny fanisambahoaka dia soratana daholo ny anaran'ny olona teto tany fa soratana koa hoe zanaky Josefa sy Maria ty. Fa tonga ny fotoana indray andro natao batisy Jesosy, nisokatra ny lanitra, nisy feo avy any an-danitra, nisy velarina ny boky tao, toy ny feo avy any hoe ity no zanako malalako izay voafitiko, isy ny sitrako, tao no soratana tao amin'ny boky ny fiainana ny anaran'i Jesosy. Talohan'io izy dia afaka mandova ny fananan'i Josefa, ary za mino fa zany no natonga an' Jesosy nanana trano satria mpandrafitra ireo. Amin'ny taona natoko voalohany mahita fa misy trano Jesosy ka zanaka mpandrafitra ve tsy ana-trano, io mihitsy ny fivelomana fa tsy mbola anazy ny zavatra rehetra. Fa rehefa tonga zanaka amin'izay Jesosy voasoratra tao ny anarany dia mbola niseho indray Andriamanitra tamin'ny alalan'ny feo, ity ny zanako malalako izay sitrako, izy no henoy, nasaina hoe henoy ny zavatra rehetra indray izy. Miteny amin'ny rivotra izy, rivotra amin'ny tsara mangina ny rivotra satria bety ny ratsy miaina fa nasaina hiaino azy hatra amin'ny rivotra. Ranomasina kalma ianao, kalma ny rano, toy ny hoe lehilahy manahoana rety rivotra sy ranomasina manaiky azy. Nona izy nahita viavy satria izy olombelona teto, iny izy maikamaika satria nona tonga teto tsisy nininina, mamitaka koa ty aviavy ty, aza misy mihinana voniny avy aminao tsony mandrakizay, ny ampisinina andalo teo reo malazo le aviavy. Aviavy manaiky rivotra manaiky ranomasina manaiky anazy ny zavatra rehetra, azo ny baikona ny zavatra rehetra. Mandre avy ianao zao le izy ory mpiteny clavier mba miaino afatra tsara zavaty. Nareo zany ara tsy tianareo ny voateniko satria ondry andrasako nareo dia mino tsara. Amen. Zao le izy teneno namanao hoe ianao hoe mipetra tsara, eno io lehilahy io hoe fa Andriamanitra naniraka azy eto hoe tsy miteny rery izy io hoe fa ianao no iresahana ke somaritra anao izy mifanto tsara ianao. Za tsy à l'aise raha tsy aty amiko ny masonao.
satria tsy tonga irediredy eto fa tonga iresaka aminao. Mandriavy ianao. Ianao nareo am'izay a maty am'izay Jesosy mitsangana avy any izy dia nisy zavatra anankiroa ny tenenina. Matthieu 28:18 indro zay efa nomena ny fahefana rehetra any an-danitra dia dikan'izany zay rehetra any an-danitra ozy manaiky ana daholo am'izao, ny ety an-tany kozy manaiky ana daholo am'izao. Dia misy mpilotso malala an'izay mino ny fidirany lanitra izy satria ny Jesosy lanitra fa tsy mino ny fipoahany eto an-tany izy, nefa Jesosy laza fa nomena azy koa ny eto an-tany. Aza hoe andeha lavitra zany hoe nomena azy ny fahefana any an-danitra, nomena azy koa ny fahefana ety an-tany. Nisy fotoana izy ho samborina ho gadraina dia ozy le olona nanontaniana izy, ianao ty moa aviaiza ny pays fevinao, aviaiza mariny ianao, dia tsy niteny izy. Ha tsy fantatrao nga fa za Pilato zany manana fahefana ampigadranao dia manana fahefana amoakanao vantinao zany ho Jesosy. Tsy manana fahefana amiko ianao raha tsy nomena anao avy any ambony zany. Matoa ianao afaka mampigadra anay izy efa nomeny ray anao eny ekena higadra. Androany manomboka eto tsisy ninina afaka hitranga aminao ankoatran'izay ny ekeny ray fa afaka hitranga aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy va Nazareta. Ribobo sara babasaya. Halleluja. Mandriavy ianao zay ny mahazanaka Andriamanitra anao zay. Raha zanaka ozy nareo a dia mpandova Romanina 8 ina Andriamanitra. Ozy hoe amin'ny andininy fa Romanina 8 dia ny andininy fa 7 fa ianareo tsy ao amin'io fa ao amin'ny fanahy raha ny fanan'Andriamanitra no mitoetra ao anatinareo. Fa raha misy kosa tsy manana ny fanahany Kristy dia tsy azy izy. Fa raha Kristy no mitoetra ao anatinareo, aleo tonga dia dingantsika andininy 14 fa izay tariny fanan'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Fa tsy nandray ny fanahy mpandavozana ho amin'ny tahotra indray ianareo fa nandray ny fanahany zanaka natsangany. Inona ny fanahany raisinao hoe avy reny hoe za dia nandray ny fanahany zanaka natsangany. Ianao zany dia zanaka natao inona dia avy reny hoe za dia zanaka natsangan'Andriamanitra. Zanaky rakoto sy rasoa ianao fa natsangan'Andriamanitra ho zanany. Dia afaka miantso azy hoe dada toy izay ahoana anaka. Raha lasy anabady avy reny hoe fantatro fa ho azoko ny lanitra fa tady ho takatro amin'izay izy zany hoe a avy reny tady ho takatro izy zany hoe a fa ka izaho koa eto an-tany hoe a dia tena miseho le mahazanak'Andriamanitra. Dia fantatro ny manodidina hoe a fa nyraiko zao rehetrarehetra zao. Misy fivadiam-piainana ao anatin'ny ty taona fahatelo ty septembre 2013 non 2016 2017 izy fitsimbadian-javatra proven'Andriamanitra ny fiarahamonina fa sanany ianao amin'ny alalan'ny fananany ny anam-porofony an'izay. Eny anaretiko omeko an'ity zanako ty in'Andriamanitra ianao. Halleluja. Manana ina any an-danitra ianao dada avy reny hoe dada. Misy fanahy zany ao anatinao ao a dia io fanahy io a fanahy masina io no azonao miteny hoe zanak'Andriamanitra satria iny fanahy ino izy no santatry ny lovantsika. Rehefa azonao le fanahy zany dia dikan'izany nahazo lova ianao io satria inona ihany no mahazo lova teo zanaka. Dia zany preuve fa zanaka ianao manomboka eo no afaka miantso hoe dada. Avy reny hoe misy raiko ao an-danitra ao. Alohan'i Jesosy hiakatra any an-danitra non izy efa tsangana tamin'ny maty a dia nipotra kely dia niona tamin'ny Maria dia ho kasihiny Maria dia non aza mbola kasihina ao zay a fa za avy niaka lakile tary fotsiny ahy tamin'ny Satana fa za mbola tsy niaka tany amin'ny dady.
fa zao izy lazao any amin'ny mpianatra sy ny sisa fa hiakatra ho any amin'ny raiko sy rainareo amin'ny Andriamanitra sy Andriamanitra reo. Raiko sy rainareo avelany hoe raiko sy rainareo. Averiny hoe rainy Jesosy sy raiko hiakatra ho any amin'ny raiko sy rainareo aho. Raha ozy hoe fantana dia izany hoe tsy ekena. Fantana, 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 fantana. Tsy fahoriam-be no idirasika lanitra fa fita iam-be sy fitanam-be. Pastera novainao le baiboly zao le izy. Norarana ny mpianatra tamin'ny fotoana andro, norarana ny apôstôly tsy mahazo mitory an'izany Jesosy zany bedy tamin'izany. Dia izay mitory toram-bato, izay mitory dia lazaina fa manova lalàn'i Mosesy, izay mitory dia lazaina fa manao ny tenan'ny Andriamanitra. Dia tsy maintsy toram-bato ho faty. Dia ozy Paoly hoe tsy maintsy amin'ny fahoriam-be rangano idirantsika amin'io fanjakan'Andriamanitra io. Dia teneny namanao ry Paoly zany hoe fa dia teoriana libra ny fitoriana filazantsara tahakiny amin'izao. Fa raha tamin'izany andro zany za io tonga dia nisy olona be dehibe tao, tonga dia samborina rehefa avy eo dia toram-bato. Inona tsara ny nampianarinao teo? Ajanony zany Jesosy nitsangana tamin'ny maty zany. Fa zao libra ny fitoriana filazantsara, tsy fahoriam-be ntsony no idirantsika any amin'izao période zao, fa amin'ny fitahiam-be no idirantsika any, amin'ny fiadanam-be. Esory ny toe-tsaina nalenika tao anatinao fa mampahatra ny fivavahana. Ny kristianina amin'izao matahotra vola. Rehefa misy vola be dia izy dia vola. Tadidiko zaho any Afrika. Voalohany misy mpitarika intercession mafana fo be na fiangonana. Dia izy intercession tokony hananina indray, tokony hatsilo saina indray, miantso amin'ny telefônina zaka visa ao Antananarivo. Pastera misy zavatra ohatran'io zay ianao andeha io le olona ohatran'izao dia avy amin'ny devoloka le izy. Tonga dia fantatro ny tianao tongavana hoa boky ohatran'izao no novakianao, zao ny titran'io boky io, zao ny nanoratra io boky io. Tak katona ny vavana. Misy olona voaresaka hoe fitahiana arena voninahitra dia inona ny ao anatin'ny lohany devoly. Fa raha voaresaka hoe fantrana fijaliana fahoriana dia inona ny anarany Jesosy. Tsy mitovy ny Jesosy tsika zany. Jesosiko mahatonga anao maresy fahotana. Jesosiko nanomana lanitra ho anao. Jesosiko mampandova anao ny tany sy lanitra. Tsy lanitra ihany no lovainao fa ny tany koa. Hoy ny baiboly hoe ny marina andova ny tany. Tahina Andriamanitra ianao. Lasa hoe torio pasteur hoe. Torio pasteur avereny mafy any hoe. Tsy mbola henoko tsara torio pasteur hoe. Sa eno tsara ary torioko azo. Misy fomba anankitelo reto eo am-pelantanan'ny Satana. Ny anankiray vonony ny mpandova. Vonony ny mpandova. Ao amin'ny Luka 20:14. Ataony inona ny mpandova hoe vonoiny ny mpandova. Luka 20:14. Zao ny voasoratra ato. Fa raha nahita iny ny mpiasa tany dia niara-ny saina izy ka nanao hoe ity ny mpandova andeha ho vonoantsika io mba ho atsika ny lova. Ny devoly tsy manana nin'inona eto an-tany. Fa io zavatra rehetra omemeny olona io an'Andriamanitra daholo io, satria devoly tsy créateur, tsy afaka mamorona nin'inona, fa miasa eo ambonina création izy, ny famoronana ny réparé zavatra vavaforona namboarina sisy dia omeny an'izay olona manompo azy. Dia izay olona tena mpandova amin'izay ataony inona hoe vonoiny mba ho lasantsika ozy lovana. Dia izay no mahatonga devoly manana zavatra be dehibe, satria lovantsika io lasany io. Tahaka ny tamin'ny tany Kanana, ny lovany zanak'Israely dia mbola Kananita no mipetraka eo. Fa ozy Jehovandriamanitra arongano ireo Kananita ireo dia hidirony tany Kalovao. Tonga ny fotoana andraisantsika ny lovantsika amin'izay.
miditra amin'ny anjara lovatsikitsika manomboka androany. Lazao namanao afaka manana trano ianao, afaka manana fiara ianao, afaka makany ivelany ianao, afaka ataony inona ny mpandova hoe zay olona fantany zany fa matakatra hoe mpandova izy dia tadiaviny elimineny. Zay izy tadiaviny atao inona satria fantatry fa inona mpandova, fa zay tsy mahalala an'izany tsy rara iny. Fa zao misy lova efa nampifana ran'Andriamanitra amin'izay tetikadin'izay. Isaia 54:17 nde vakitsika nge aitsy anjery le izy fa ihany rehefa vakiny. Jesosy voatary eto fanany voninahitra reto. Isaia 54:17 izy hoe miaraka tsika ny fedina rehetra zay voaforona melezana anao tsisy ambininy eo zany aloha, tsy fantatra hoe izy ho resahany eo. Milela rehetra zay miady aminao resenao lahatra, izany ozy no lovany mpanompony Jehova. Iza izy ny mpanompony Jehova tonga eto? Tovy ambony tsara ny tanany. Maro tiana zany. Dia inona tsara ny lovantsika? Itsika zany amin'ny mahampandovatsika dia tadiavin'ny Satana atao inona? Finoana. Fa misy lova nampifanarana amin'izay tetikadin'ny Satana zay. Inona? Ny fedina rehetra voaforona amelezana atsika. Izy zany amely atsika fa tonga dia tsy ambinina zay tady amelezana atsika. Misy mpamono ny mpandova fa misy mpiaro ny mpandova. Averena ataova ambony amin'ny tanana ao. Mpandova ao takatra manomboka eto fa za dia mpandova noho ny amin'ny rano Jesosy. Ary nizany izy ikendry amely na amono na ikitika ny fedininy tanany tsy sambinina ary lelany dia ho reseko lahatra satria lovako zany ary fahamarinako avy amin'ny Jehova. Vita ny sonia zany amin'ny anaran'i Jesosy miorakorao an'Andriamanitra. Mididi-pananana ozy raha mbola velona le tompony dia tsy mbola manan-kery io. Hébreu 9. Lasa izy ty Hébreu 9:11. Fa Kristy kosa rehefa tonga mpisorona be ny amin'ny zavatra tsara ho avy dia namako teo amin'ny taberna kely lavitra tsara lavitra lanitra io zay tsy nataony tanana, zany hoe tsisy an'izao zavatra ary zao. Ary tsy mba nitondra rano sy lasy ranjanak'omby izy fa ny rano tenany dia niditra indray mandeha ho any amin'ny fitoerana masina ka nahazo fanavotana mandrakizay. Jesosy zany rehefa avy maty iny izy dia nisy toerana nalehany tany amin'ny fiainantsika, naka ny fanalidiny fahafatesana sy ny fiainana ka tsy azony Satana vonoana tsony ianao fa efa ampelantanany Jesosy ny fahafatesana sy ny fiainana. Vitany iny dia nitsangana izy. Dia izy nitsangana iny amin'izay nankany amin'ny ray izy, namaky lanitra ozy izy, namaky lanitra. Tsy natao tanany io zavatra ny vakiny eo. Tonga tany izy nanatitra ny rano tenany. Hoe efa vitako le izy itiny nividianako ary zareo. Misy asatao fa rano sy lasy ny ranomby ary zao izy ary lavenina mbato romby vavy afafy amin'izay voaloto no manamaso le trano fanadiovana nofo maika ozy fa ny rano Kristy zay nanatitra ny tenany tsy manatsino an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanahy mandrakizay no adio ny fietreretanareo ho afaka amin'ny asa maty mbanimponareo an'Andriamanitra velona. Dia zao amin'izay amin'ny andininy fa 5:10 ary noho izany dia mpanalalana amin'izay fanekena vaovao izy rehefa niaritra fahafatesana ho fanavotana amin'ny fahotana natao tamin'ny fanekena voalohany fa azon'izay vao antso ny teny fikasana dia lova mandrakizay. Zao io Jesosy izy lasa mpanalalany médiateur amintsika amin'ny ray rehefa vita le fanavotana mba azahoany zay vao antso ny teny fikasana. Iza nge le vao antso isaka ny vao antson'Andriamanitra tonga eto misy olana antson'Andriamanitra ve eto? Ianao zay vao antso zany dia nomena teny fikasana. Dia le teny fikasana ozy hoe dia ny lova mandrakizay. Lova mandrakizay. Lova maninona hoe? Tsara be zao ny anaran'izay. Lova mandrakizay. Eny hoe fa tamin'ny maraina teo nazavainy fanamaso tamin'ny be dia be mihitsy izy ty. Averenany hoe lova mandrakizay. Dia ozy hoe fa raha misy ozy didi-pananana dia teny foana zany raha tsy efa maty ilay nanao azy.
raha io zany ray aman-dreninao tiany ianao tiany ianao tiany ianao tiany ianao de ohatra ny teny foana iny raha mbola velona aloha izy. Zay no mahatonga ny satana miverina mahantra ny olona omeny satana reny. Raha tsy nahantra izy de ny taranany no mahantra rehefa avy eo. Misy zanaka miliardaire be fa miverina mahantra be, taranaka miliardaire be tantara sisy dadabe nay tomobile zao nanana zao zao tany zao fa izy mahantra be. Ny antony de zao, i satana zany a tsy maty ka afaka nome didi-pananana hoe nenareo ty, fa i satana izy velona angalary ny fanana zanak'Andriamanitra omeny olona, ka tsy ho an'ny olona io mandrakizay izy satria i satana nany miazona inona tsy maty. Azonareo ve le izy? Mbola misy tsy mahazo. Satana zany mangalatra, avereny satana mangalatra, fananan'izy ao nangalariny an'Andriamanitra, de zay manompo azy omeny an'ireo areny reo, de ataony mandatsa-dra. Alatsao ran'osy e, alatsao ran'olona e, ny rano zanaky nanabavinao e, ny rano zao raha alatsao e, reny natao hoe pacte. Miliardaire be am'izay le olona de nosoratany ho an'ny olona io le izy hoe didi-pananana ho an'le olona, fa le nanome azy naninona tsy maty, de teny fono zany mety azo le izy fa miverina mahantry olona io rehefa avy eo, na mitaranany any ny mahantry. Misy mahazo ve ny zavatra resako e? Ianao zany azataitra amin'ny olona omeny satana rena zany ianao, foreo dépassentsika lavitra reo amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Satria ny fanjakan'Andriamanitra ozy ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Zany hoe any an-danitra Andriamanitra manjaka fa manjakako izy. De Jesosy indray amin'ny andininy fa 17 fa mafy ny didi-pananana rehefa tonga ny fahafatesana, fa tsy mafy akory zany raha mbola velona ilainanao azy. Rehefa tonga am'izay zany fahafatesana de manina le didi-pananana mafy, hoe tena anao tanteraka am'izay io satria efa maty ay nanome azy, mafy le didi-pananana. De zay no nahafatesany Jesosy mba ho anao tanteraka am'izay le lova, de niakany tany an-danitra izy rehefa vita zay de ny santariny am'izay ny fanamasina ny nomeny voalohany. Ty fanamasina am'izay manokatra ny sainao afantaranao inona daholo ny lovako ao anatin'ny baiboly no ahitanao an'izany, fa ny fanamasina ny manokatra azy. Da ina venao amin'ny anaran'i Jesosy lazao ny namanao efa maty hoe ny tompo de mafy be le didi-pananana hoe de tanteraka aminao am'izay ireo teny fikasany. Misy roa am'izay zavatra nambaran'Andriamanitra de lazao fa anao zany, mizora am'izay zavatra nambaran'Andriamanitra de lazao fa anao zany. Vao ny fo maraina de lazao ny fanananao rehetrarehetra, ambarao ny fanananao rehetrarehetra. Baiboly de milaza ianareo mpampatsiaro an' Jehova aza mitsahatra, de aza mitsahatra ozy mbaram-panao ny any Jerosalema ao mafy orona soderaina amin'ny tany. Inona ny dikan'iny? Jehova tsy hoe beadino, fa misy zavatra olo lazainy fa anao de aza mitsahatra mampahatsiaro azy ny mahanao an'le izy. Ambaram-panao ny anao mafy orona soderaina amin'ny tany, zany hoe hoderaina mihitsy anao enjany iny olona. Anangana fiangonana ngeza be to mahazoengano fa nany voninahitra tany lehibe trano ngeza be de hoderaina amin'ny tany zany zavatra zany. Izy fipoahana be ny fiainanao de afaka ampandrosony ty asan'Andriamanitra ty anao. Halleloja. Afaka anangana radio tsika, afaka anangana télé évangélique de hoderaina amin'ny tany zany zavatra zany. Afaka nino venao fa misy taontsika afaka ny anana satellite toy mirediredy anao pasteur, zany ny atao hoe nofy eo am-pitsanganana. Amen sa tsy amen? Raha lasy anavavy zavatra ataon'ny satana voalohany de zao, vonono le mpandova fa zao fedina rehetra voforona amelezana ny mpandova de tsy ambinina. Zavatra ataon'ny faharoa indray akatony ny sain'ny mpandova fa tsy afantaran'ny mpandova ny zavatra rehetrarehetra. Misy olona ve eto am'izao miova be ny sainy manomboka zao ne de mahita mihitsy hoe tena raha oharina am'izany lovako zany eny ka ohatrany tena mifanalavitra an'izy zavatra zany, mifanalavitra ane zany. Fa Jesosy nalahelo be hoe rako ray manontolo rangahy nalatsako de mbola io ny fiainana, nokapohana rangahy sitranazy de mbola io ny zava-misy
diabète, tension, cirrhose, ouya dia tena za zany mijaly dia vola io ny fiainana. Fa misy olona manohatra antsika amin'izao fampianarana zao, reo mitory an'izao, reo mitory an'izao, fa Andriamanitra miteny alefa, alefa, alefa. Sao vao manomboka janjain'ny olona le zavatra ny sasarako azy, sao vao manomboka iainan'ny olona le zavatra ny vidiko azy. Tsy izay midera tena ozy ny ankasitrahana, tsy izay miderain'ny olona ny ankasitrahana, fa izay derain'Andriamanitra mina. Akaton'ny Satana ny saina. Dia zao i Paoly amin'ny Efesiana 1:15. Ary noho izany izao koa izy rehefa nandreny finoanareo an' Jesosy Tompo izay hitany olona masina rehetra, dia tsy mitsahatra misaotra noho ny aminareo ka matsiaro anareo ny fivavahana, mba homeny Andriamanitra Jesosy Kristy Tompontsika ray ny voninahitra. Ray ny zao ny ray ny zany raintsika hoe tsy ray ny fahantrana, fa ray nina hoe anankiray ry ray ny laingy nataony ao an-tsaitsika. Dia mahatonga antsika vetrehitra dia zao zany lahatra Andriamanitra, dia zao zany ray ny laingy iny, fa ray ny voninahitra notompoiny atao amin'ny fanahy ny voninahitra. Omeny ray ny voninahitra ho anareo zay ny fanahy ny fahindreny, l'esprit de sagesse sy ny fanambarana, révélation amin'ny fahalalana tsara dans sa connaissance. Omeny anao vavaka ao i Paoly mba omeny anareo ny fanahy ny fahindreny sy ny révélation, zany ny fanambarana amin'ny fahalalana azy tsara. Dia za zao zany mizara n'izay fanambarana zay amin'ny fahalalana tsara ny Jesosy. Misy mahazo ve zany zavatra resako zany? Mba omeny Jesosy Kristy Tompo, rainy Jesosy Kristy Tompo izy, ray ny voninahitra ho anareo ny fanahy ny fahindreny sy ny fanambarana amin'ny fahalalana azy tsara. Baiboly teny frantsay izy hoe révélation dans sa connaissance, zany hoe fanambarana amin'ny fahalalana azy. Fa rehefa tsy fantatra ao izy babo ianao, lasa mibabo ny oloko no tsy fahalalana. Raha fantatrareo ny marina anafaka anareo tsy ho andevo. Dia ozy ko hoe ary mba hampahiratona ny mason'ny sainareo. Atao inona ozy? Matoa hampahiratona mihity. Reko ozy fa nivavaka nareo nino fa mangataka amin'ny ray ozy mba voalohany omeny anareo ny fanahy ny fahindreny, faharoa ny fanambarana amin'ny fahalalana azy tsara, fahatelo sokafana ny sainareo ozy. Mpahiratona ny mason'ny sainareo mba nino? Mba ho fantatrareo izay fanantenana avy amin'ny fiantsoana, l'espérance qui s'attache à son appel, ozy le baiboly teny frantsay. Zany hoe ny fanantenana mifamatotra amin'ny fiantsoana. Ianao rehefa nantsoina misy fanantenana mifamatotra amin'izay. Izay fanantenana avy amin'ny fiantsoana sy izay areny voninahitry ny lovany eo amin'ny olona masina. Ao ampahiratana ny sainao dia ho fantatrao izy ny areny voninahitry ny lovan'Andriamanitra eo amin'ny olona masina. Mpandova isika, avareny hoe mpandova isika. Fa izao tontolo izao mangalatra, mibizina maloto dia manao zavatra ngizabe. Ny mpanompo sampy manao grigri, mampanakariana olona dia manao zavatra ngizabe. Fa ny zanak'Andriamanitra neverin'ny f'Andriamanitra eny amin'ny lanitra ambony foana Andriamanitra, fa tsy manino efiko zao mandra-piavinao, iaretako zao mandra-piavinao satria ianao any an-danitra ianao, fa tsy fantany hoe Andriamanitra ny situation hito an-tany izy. Mahita amin'ny anaran'ny Jesosy manomboka eto fa mizavatra tsy haikenao tsony. Avereny zao hoe laviko ny fahantrana, laviko ny aretina, laviko ny fiainana ambany, tsy lovako zany. Laviko ny fanilikiliana, laviko ny fijaliana, laviko ny fiainana mitsibosiposy, tsy lovako zany. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Faranako ny afatra androany ambara taminao zay zavatra anankiray tsy maintsy atsipiko dia zao. Devoly tsy manana nininy eto tany mahatra velona iny, izy manko tsy maty izy. Zay tsy mampitovy anazy sy ny tompo maty mba handraisantsika aloha. Fa izy tsy matika izy, inona ny azona vela ho an'ny olona? Tsy afaka mamela ninina ho an'ny olona. Mbola alainy koa izay nomeny io rehefa avy eo,
zany ny asanakalan'oro zany miakatra l'olona fa potika rehefa avy eo fa zay tahinao Jehova ô zay tahinao Jehova ô zay tahinao Jehova ô eo ny dimy namanao de laza hoe tena hipoka be ny fiainako ia de lazao izy ilozako ny fahantrana ilozako ny fiainana ambany hoe a hipoka am'izay hoe a ny fitahin'Andriamanitra Satana rehefa nome fanjakana olona de misy raha latsaka ao tadiavana tak zany voateraky Moïse voateraky Mosesy fantany fa io Mosesy de voasoratra fa hitondra fanjakana de ny fanjakana Israely nataotry Farao tsy very ny fanjakana de tsy maintsy nandatsaka raha maro izy tao de ny zazala teraka rehetra tamin'ny tany Hebreo de vonona tsy maintsy alatsadra io mba azony an'le fanjakana aretany ao amin'ny fanjakana Egyptiana zany hoe misy raha latsaka ao mitoetra amin'ny fanjakana izy tak zany Herody voateraky Jesosy de natahorany sao lasany io ny fanjakana satria Jesosy mpanjakany Jiosy perte ny fanjakako nany fa lasa le zalakely io de nandatsadra izy Satana io mitaky raha io inona raha nalatsaka zazalahy 2 taona mity natao Betlehem fa zao misy raha latsaka fa misy fanjakana azo ka mba tonga atsika azo ny atao hoe fanjakan'Andriamanitra nalatsaky Jesosy ny rano azahoantsika an'izay fanjakana zay ankehitriny eo ampelantanantsika ny fanjakan'Andriamanitra rebabasy rebosaya ny fanjakana izy de ao anatinareo manana fanjakana tsy azo ampiroroina anareo olo ny fanjakan'Andriamanitra ianao olo ny fanjakan'Andriamanitra ianao zanaky ny fanjakana isika tsangana amin'ny toerana avereny miaraka amiko zao raha io misotranao a raiko androany fa zanakao a amma zanakao a misero ny menao a tsy aizako manota itsony tsy aizako mivily lalany itsony no menao lovako ny fanay masina ary lanitra efa anà satria manana fomba hidiranany a de lay fiainana mandrakizay ato anatiko zay no fako midrano vo velany eloko midrany a fantatro androany fa eto tany de manjaka satria ianao de laza fa efa nomenanao a fa efa narehetra any an-danitra sy ty an-tany Jesosy a sady manjaka any an-danitra ianao manjaka eto an-tany ianao amin'ny anaran'i Jesosy tavy ambony ny tananao aza mivavaka aza manao ninino fa saino le zavatra nambara teo saino fotsiny aloha saino fa zanak'Andriamanitra ny zavatra bitibe hovainao manko sainao ny tsy manaiky tsony ny zava-misy saino daholo zay nambarako teo